Hotoizatsika ao anatin'ny vaovao eo amin'ny tontolon'ny fiompiana aloha ny fampahalalam-baovao iverenantsika ihany eo ny sehatra ny fividianana sy ny politika. Totosan iraika ambin'ny folo ka hatramin'ny fafitra ambin'ny folo ny volana oktobra lasa teo tao amin'ny kaominnia Ampefy ny hetsika Festival Barahoa andiany faharoa Faritra Itasy isan'ny nanatrika ity lanonana mifandraika tamin'izany ity moa ny avy amin'ny ministera ny fiompiana. Inona ary no ifandraisan'ny sehatra ny jono sy ny fiompiana manazava an'izay ary ramatoa ministra Ianta Andriamandrando. Ny ministera ny Elevage miaraka ministera jono dia azo atao hoe miaraka ihany amin'izao Festival Barahoa zao satria misy ao anatin'izay hoe Barahoa zay misy atao hoe fiompiana trondro. Marina fa ny trondro dia sahan'ny ministera ny jono sy ny arena amin'ny rano tanteraka anefa amin'ireo fiompiana zay ary indrindra amin'ny lafin'ny service vétérinaire dia misy fifandraisany betsaka mihitsy aty ministera ny fiompiana. Ohatra zany amin'ny hoe sakafony ny fikarakarana ny trano satria fantatrareo amin'izao zao fa misy zany atao hoe fiompiana trondro anaty trano na ny fanafody na ilay lafin'ny vétérinaire dia misy idiran'ny ministera ny fiompiana betsaka izay lafin'izay. Izy koa moa atao hoe fiompiana trondro rahateo dia izay no mahatonga anay eto manotrona an'ity festival ny Barahoa ity.